Ohatran'ilay ihany za. Nateraka teny amin'ny lalana. Tanam-polo sy haren-tsaina no hany mba fananana. Dia nianatra namindra tao anatin'ny ditra. Bobaka ny akama fa bobaka no mifitra. Ohatran'lah. Mba maniry te ho tafa, te hanan-karena. Hay ny lalana samihafa. Ohatran'ilay ihany za mba te hanana sipa milay. Mitondra fiara tsara be, lafo be tsy takatray. Ohatran'lah anie za nefa tsy mba misy mihaino. Te hitantara izay tsy taty ny hafaliana sy alahelo. Ohatran'ilay ihany za mba te ho tompon'ny tanàna. Nofinofy angamba izany raha tsy misy fahagagana. Ohatran'ilay ihany za tsy mety sitrana ny ratra. Hatramin'izao mbola miady amin'ilay fiainana mazatra. Ohatran'ilay ihany za fa mbola be ny fahalemena. Tsy sahy mamitak'olona dia tsy manankarena. Ohatran'ilay ihany za mba te hahita risoriso. Ny anareo teo mandeha ho azy fa lelay foana ny diso. Ohatran'ilay ihany za te hihinana nefa tsikaritra, kanefa nofinofy izany sady mbola ho sarotra. Ohatran'ilay za nefa tsy afaka manoatra. Nareo manimba fotsiny dia zay manamboatra. Ohatran'ilay ihany za dia mikafo mideka. Elah tô tafavoaka zay nenjehan'ny bras. Ohatran'ilay ihany za te handingana fa tsy afaka. Tô misy mandeha dia raha mitady mba tafiakatra. Ohatran'ilay za te hitarika grevy. Ny gasy efa mahantra sao dia manimba revy. Ohatran'ilay za manana mokondoha te hanao zay revy tekany hampivadika atidoha. Ohatran'ilay ihany za ndraindray aho manontany tena mba mety hitovy ihany sa mena ambany ny mena. Ohatran'ilay ihany za misy revy tiana avoaka na revy anaty kandriwa na revy anaty toaka. Ohatran'ilay za fa mandahatra rima angamba tsy any ankoatra zay vao misy fitoviana. Ohatran'ilay za raha maratra mandeha rà rehefa maty lasa vovoka any ambany rangolahy. Isan'andro zay mba miezaka, isan'andro zay mahita, tsy mitovy ny tetezana any rano any am-pita. Ah, fa manantena fandresena mba ho tafa hatraka ny loha fa mbola hivadika ihany raha. Isan'andro zay mba miezaka, isan'andro zay mahita, tsy mitovy ny tetezana any rano any am-pita. Ah, fa manantena fandresena indray androany, tsy kivy fa mandroso mbola miodina ny tany. Isan'andro zay mba miezaka, isan'andro zay mahita, tsy mitovy ny tetezana any rano any am-pita. Ah, fa manantena fandresena mba ho tafa hatraka ny loha fa mbola hivadika ny ratsy. Isan'andro zay mba miezaka, isan'andro zay mahita, tsy mitovy ny tetezana any rano any am-pita. Ah, fa manantena fandresena indray androany, tsy kivy fa mandroso mbola miodina ny tany. Yeah, ohatran'ilay ihany za miandrandra ny masoandro hiposaka, fa te hanan-karena vetivety hiditra ao anaty villa milay be, dia tsy taizana aretina intsony ny fahasalaman'ny paozin'ny bandy. Inspiraka tolotra ho anareo avy aty amin'ny raposa. Ohatran'ilay ihany za, mitovy amin'ilay ihany za, sahala amin'ilay ihany za, mbola miady amin'ilay fiainana mazatra. Revina Islar Ben.